Mijoro aho, za de tgv, tgv foana. Raha miteny izay zavatra izay, tiako resahana manokana ny accord io ange ao amintsika eto anivon'ny firenena. Raha miteny hoe firenentsika, indrindra amin'ny resaka fitantanana, de politika ny tena ao anatin'izay. Matoa izahay nangina, matoa izahay mijery hoe ahoana ny fizotran'ity firenena ty, de efa resy lahatra foana zay hoe andao ary ifampiresaka. Teto tamin'ity dony resaka ty, mbola ingamba i monsieur le conseiller vavolombelona, mbola anisan'ny teny aho hoe aleo mifampiresaka, ka tsy androany ndray a no tsy resy lahatra hoe tsy tokony miresaka. Dikan'izany tiako atongavana zany de zao: fiainan'olona maro ny lalaovin'ny mpanao politika. Raha sanatria samby fandroitana makatsy makero, fa ny zavatra mila apetraka na raha atao ary ny fampiresahana, atao ary ny fandinihana, fa mba jerevy kosa hoe fa tsy hoe tsy miady fa kobain keliky ihany. Tsy teny atsika zay mahazo an'le député nay am'izao fotoana zao, tsy teny atsika tsy mahazo any madame Irina am'izao fotoana zao.